Tena Kazomanga ny ministry ny fanabeazam-pirenena nanome voninahitra ny saina malagasy sy ny antsilamo tsy manana olana amin'ny sekoly koranika amin'ny vantanao koa Andriamatoa Paul Rabary fa tsara raha miditra ara-dalàna ara-panjakana ny sehatra toy izany mba ampilama amin'ny fandrindrana amin'ny fanabeazan'ny ombonana eto Madagasikara. Filoham-pirenena frantsay manomboka izao Andriamatoa Emmanuel Macron resiny tamin'ny sambato mifanalavitra mihitsy Ramatoa Marine Le Pen 5 faingo raha isan-jato ny anti-ministra atao anatin'ny fitondran'ny François Hollande ity tsy nahazo afa-tsy 4.7 isan-jato kosa Ramatoa Le Pen. Nisongadina tamin'ny omaly alahady ny mpino marobe ny aran'nivavaka teny Antsonjombe naombo ny fanentanana ny lazana fa fionana hizarana menaka avy any Israely. Ny fampiarahaba naratry ny taona kosa ny amamisy ny fizato ny fikapana zanaka Tomasina ny savidiny teny amin'ny club nautique Ivato raha teny amin'ny CMS Antanimora kosa ny amami. Vita tamin'ny faran'ny herinandro ny fifanana kickboxing challenger nandraisan'ny firenena vitsivitsy anjara andian'ny faharoa ny teto Madagasikara nisongadina ny fahaizan'ny malagasy an'ity taranja mpanatanjahantena ity. Malotry ny araba tomoko kilasy tomoko vava falitafaraka aminareo amin'izao fotoana vaovao eto amin'ny AZT télévision izao dia manasanao ihany koa anaraka izany hatramin'ny farany. Tsy misy olana ny fitondram-panjakana malagasy sy ny silamo iombonana ny fampanjariana ny fampianarana sy ny fanabeazana ka izay no nompofon'ny ministra Paul Rabary nandeha nidina teny ifotony mihitsy androany satria misy ny finiavana anatsara n'izay tontolo ny fampianarana izay. Tena toerana ihany koa Vanessa Rakotomalala tanjona Rakotoarmanana. Niarana nangatsaina tamin'ireo mpianatra ray aman-dreny ary ny tompon'andraikitry ny sekoly musulman La Sagesse tetsy Kazomanga androany maraina ny ministry ny fanabeazam-pirenena Paul Rabary niaraka tamin'ireo tompon'andraikitry ny sampandrara samihafa avy eo ny ministera ny fanabeazam-pirenena nanomboana ny fitsidiana ny fananganan-tsaina ny arahan'ny rehetra taorian'izay ny fitsiriana ny efitra ny sekoly ary ny zava-dehibe indrindra ny tafa ny fanaovan'ireo ray aman-dreny ny mpianatra ny tompon'andraikitry ny sekoly La Sagesse ary ny avy amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Nisongadina tamin'izany ny fampahafantarana ny mombamomba ny sekoly ka fantatra fa mitombo isan-taona hatrany ny mpianatra ao amin'ity sekoly ity. Tafiditra ao anatin'ny fanaraha-maso amin'ny fanavaozana ny rafim-pampianarana iroson'ny ministera ny fanabeazam-pirenena amin'izao fotoana izao ity fitsidiana nataon'ny ministra Paul Rabary androany ity. C'est dans le cadre de l'assainissement du système éducatif et de Madagascar, du réforme. Ka on a tafiditra tao anatin'izay réforme izay izy ako hoe tamin'ny herintaona raha nijerevina tsara ny fil d'actualité, jerevy tsara ny archive-nareo rehetra fa fanteny niainga tamin'ilay hoe 600 écoles tsy manana autorisation d'ouverture na tsy mifanaraka amin'izay autorisation d'ouverture ny zavatra ampianarana. Manana autorisation d'ouverture fa tsy manana autorisation d'enseigner. Zay ny etombohana 600 écoles. Fa nareo moa tsy misy any nanao titre an'ilay hoe 600 écoles fermées. Izy rehefa nairana oatra amin'izay satria zay koa ilainanareo mpanao gazety angeny. Ilainanareo mpanao gazety dia mitondra ny vaovao sy mampafantatra ny olona rehetra hoe izao ny zavatra tokony ataonareo ry vahoaka satria ministera mahalala fa misy anjato. Mieny izy amin'izao fotoana izao taorian'ny aferan'ny la croyance izay sorana ihany na ny Facebook na nareo mpanao gazety satria nareo ny mitondra an'izay. Rehefa toetinareo le izy dia hainay le problème dia migérer zany fa tsy hoe cas spécifique izy. Saripady ny sehatry ny fanabeazana hoy ny ministra Paul Rabary ka tokony mifanometanana ny rehetra tamin'izany indrindra ny lazana fa hanolotra tablety 20 ho an'ity sekoly ity ny ministera. Akoatra ity sekoly musulman eto Kazomanga ity mbola misy sekoly 420 hafa koa ao anatin'ny vondrona CRA na ny centre Rasoul Lakram ka nilazany fa tokony vondrona anaty rafitra iray izy ireo ka nanganana ny direction nationale des écoles de confession musulman. Zareo reto zareo zao manana 15 écoles institution islamique manana 15 écoles zaka vondrona amin'izay nareo fotoana izao ananganantsika ny direction nationale des écoles de confession musulmane. Amin'izay le adevitra tsy eny kianja fa isanandro sanandro ny direction nationale des écoles catholiques na protestante na FLM na ny laïque DNELMA laïque zany reny dia miadevitra ministère ary miadevitra amin'ny pitsopitsony miadevitra mafana miteny aminareo fa tena enjakenjana ny adevitra ary zareo raha miteny ndreny adevitra ny calendrier scolaire iny zao l'école privée laza ny adevitra ka
fotoana zany zao nangano la direction nationale des écoles de confession musulmane amin'izay zareo ihany manadio any membre amin'zareo. Efa ho telo taona izao nitsangana ny sekoly La Sagesse ka miisa 770 ireo mpianatra amin'izao fotoana. Ahitana ny garabola na ny préscolaire nahazo ny taratasy fahafahana misokatra mitondra ny laharana 770 tamin'ny 12 janoary 2024. Ny ambaratonga voalohany na ny primaire nisokatra ny 17 Mey 2024 ary ny ambaratonga faharoa na ny collège nisokatra ny 20 Aprily 2024 izay mbola hatramin'ny kilasy fahafito ihany hatreto. Manaraka ny fandaharam-pianarana malagasy frantsay ny sekoly ary tsy misy fandraisana amin'ny finoana silamo. Izay mpampianatra rehetra hitanareo tao dia kristiana chrétien daholo. Donc tsisy fandraisana mihitsy zany amin'ny ny finoana silamo. Dia ty sekoly ty tamin'ny taona 2024 angamba no niforona zara raha nisy ankizy 20 dia avy eo nitombo moa izy dia amin'izao fotoana zay mivalopolo amby 100 eo ny ankizy. Efa niresaka vahiny ihany sika lany filoham-pirenena frantsay Andriamatoa Emmanuel Macron 7 taona izy zany zao ny filoham-pirenena frantsay fahavalo amin'izao repoblika fahadimy izao. Manam-pahaizana manokana momba ny fitantanana sy ny toe-karena ihany koa izy ary efa minisitry ny toe-karena tao anatin'ny fitondrana Andriamatoa François Hollande ifarana izao. Tsara ihany koa manamarika fa anisan'ny tena nahazo vato be indrindra tamin'ny filoham-pirenena tany Frantsa Andriamatoa Emmanuel Macron. Afaliana hatrany naresan'ireo pombazy eto Madagasikara teny amin'ny Café de la Gare Halle. Miaramarina andrenay Vanessa Rakoto Malala ary Tanjona Rakoto Armanana. Nous avons collationné grâce aux assesseurs désignés par le délégué d'Emmanuel Macron que je suis dans les 17 bureaux de vote de Madagascar. Donc les résultats globaux sont les suivants. Nous avons 12 296 inscrits citoyens français votant à Madagascar, pouvant voter à Madagascar. 5 464 ont voté, soit 44,4% de participation, en hausse par rapport au premier tour. Au premier tour, nous avions 42,7% de participation, soit 215 électeurs supplémentaires qui se sont déplacés pour voter au deuxième tour. Les blancs et les nuls représentent ensemble 255 enveloppes. Les suffrages exprimés sont donc de 5 180. Emmanuel Macron a obtenu 4 418 voix à Madagascar, soit 85,3% des voix. Merci pour lui. Pour notre président. Marine Le Pen a obtenu 762 voix au second tour, elle en avait obtenu 500 au premier tour, elle progresse, mais peu, soit 14,7% des voix. Il n'y a eu aucun incident, aucune contestation dans aucun des 17 bureaux de vote de Madagascar. Nous remercions le consulat général, l'ensemble des assesseurs désignés par les candidats ou par l'administration pour la bonne organisation du scrutin. Les bureaux de vote étaient bien organisés, l'accueil des gens était correct et le délai d'attente n'a jamais dépassé 15 minutes aujourd'hui. Donc c'était vraiment de très bonnes conditions de déroulement. Malheureusement, dans d'autres pays, ça a été plus compliqué. Eto Madagasikara ny fikambanana tarihany filoha frantsay vaovao niandry ny vokatra hatramin'ny farany sy nanaraka tamin'ny fahitalavitra lehibe ny ady hevitra nataon'ny mpanao gazety tamin'ny solotenan'ireo candidat mpifaninana tamin'ny fihodinana faharoa natao omaly. Manana ny antony nanohanana azy sy ny andrasana amin'izao fahalan'izao ireo pombazy eto Madagasikara. Pour Emmanuel Macron, là aussi c'est un signe formidable d'espoir et montre bien que les Français de Madagascar, qu'ils soient nationaux, binationaux, ont cette volonté d'être ouverts au monde et ne sont pas tombés dans les pièges du repli identitaire. C'est quelque chose d'extrêmement important pour nous. Et moi, ce qui m'a fait rejoindre Emmanuel Macron dès le début du mouvement En Marche, c'est justement que le débat en France semblait sclérosé à travers ce renoncement identitaire qui était finalement un manque d'ambition pour la France. Et quand on voit aujourd'hui que certains s'autoproclament patriotes ou monopolisent le mot de patriote, je pense qu'être patriote aujourd'hui, c'est avoir de l'ambition pour son pays. Et avoir de l'ambition pour son pays, c'est vouloir que son pays s'affronte et se confronte avec les problèmes du monde, avec la dimension du monde, plutôt que de se replier à travers ses frontières. Je pense que c'est un message d'espoir pour tout le monde, et en particulier
pour les jeunes élites du monde entier, des nouvelles frontières du développement, de savoir que la France est là et préfère ouvrir ses universités plutôt que de les fermer ou de se renfermer à travers ses frontières. Et je pense que ce message-là, il est primordial. Voilà, merci beaucoup. Izay zany amin'iny any Frantsa zany zao manomboka zao tsy François Hollande tsony filoham-pirenena frantsay fa andriamato Emmanuel Macron. Vahoaka marobe kosa ny tonga teny Antsonjombe omaly namaly ny antso tamin'ny fiaraha-miombom-bavaka amin'ny izarana menaka avy any Israely. Nijaliana amin'ny fiaraha fitaterana nanomboka tamin'ny 7 maraina ka hatramin'ny 7 tanoandro satria saika lasan'ny FVK-FM avokoa ny mpitatitra teto Antananarivo renivohitra. Miara-mandana Andrianaivo, Vanessa Rakotomalala, Tanjona Rakotormanana. Efa tonga tsikelikely tetỳ Antsonjombe vao maraina ireo mpino ao amin'ny FVK-FM. Ny andany ambavy, olon-dehibe, ankizy sy tanora maro. Feno fiara mba moto ny toeram-piatsonana teto. Ankoatry ny avy eto Antananarivo sy ny manodidina, tao ny avolavitra toy ny avy any Antsirabe, Behenjy, hatrany Toamasina. Iboka ny toerana efa nomanina, voaterina sy nafana mampifisampeo ivelan'izany, nahafahany hafa ny aino sy nijery tamin'ny fahitalavitra lehibe. Torteny, ny fantoka tamin'ny fampitomboana trano ny finoana, ny fanantenana ary ny fitiavana nataon'ny pasteur Miguel tamin'ny teny frantsay, nadika tamin'ny teny malagasy. Noelanelana ira fiderana, narahana fietsika. Taorian'ny fiangonana Apokalipsy, tarian'ny pasteur Mayol sy ny vahaony oloko, any pasteur Ertina Randriamalala, isan'ny nahavony mpino maro tetỳ Antsonjombe, ity fiantsona nataon'ny fiangonana FVK-FM ity. Fampanantenana natao rahateo ny filazana fa isy menaka nentina avy tany Israely ho zaraina amin'izay tonga. Tavoahangy iray isan'olona ampiova ny fiainana. Tsy nasion'ny mpanao gazety anefa izany ary tsy navela ho hitany rehetra koa taloha ny fotoana ny alana tetỳ tamin'ny iray sasany tolakandro. Nambaran'ireo mpikarakara koa fa nanasany lehibe na andrim-panjakana toy ny fiadidiana ny filohan'ny Repoblika sy ny Praiminisitra izy ireo, saingy tsy mbola nisy tonga tetỳ, taorian'ny mitatao-vovonana ny alanay. Mbola omaly ihany koa ny fampiarahana tratry ny taona teny amin'ny club nautique Ivato, ny Fizato, ny fikambanana zanaky Tomasina, tanora, mpianatra, ray aman-dreny, indrindra ireo manam-pahefana efa nahazo toerana teto amin'ny firenena ary misy ihany koa mbola voatendry ny ilazan'zareo fa manan'olombanina ny faritry Tomasina. Ny ravina disadisa fa ny rahandinana kosa ny nofokena amin'ny tampihavanana. Miara-mandana Andrianaivo, Vanessa Rakotomalala, Tanjona Rakotormanana. Rovolana sy tapany nanomanana izao, fanao ny fikambanany zanaky Tomasina ny Fionambe, fifampiarabanana hatratry ny taona. Voromarobe tetỳ ny mpianatra mandrato fahaizana mampahalalana sy ireo miasa kamonina eto Antananarivo renivohitra sy avy amin'ny toeran-kafa. Midadasika rahateo i Toamasina, mamakivaky any Brickaville, Mahanoro, Vatomandry, hatrany Marolampy sy Tanambao-Manampotsy, ny ao an-drenivohitra Rasaraka, mipaka any amin'ny faritra Nalanjorofo, Sainte Marie ary Maroantsetra sy Mananara. Toy ny Santona, mamono omby enina ny Fizato, ho sakafo mitampihavanana ankoatra ny nomaniny santokantrano. Efa nikarakara teto hatry ny alina tontolo ireo nomena andraikitra tamin'izany. Ny atonga tsikelikely koa ireo nasaina, entitra sy voarindra ny fandraisana ireo hialavoly. Dia sarotra aza ny didy sy nandraikitra izay napetraka satria resaka sakafo hain'olona. Dia miezaka ranao an'izay ary ankafaliana sy amin'ny fo tokoa nanaovana azy dia hatramin'izao aloha dia tsy nisy ny kianina sady afapono ny vahoaka no faly ny tena fa navita asa. Na dia sarotra aza ny didy napetraka. Sarotra zany ny teny hoe zao no tena marina fa manodidina ny arivo aloha dia tratra ny mahery. Dia miezaka manao izay mahafapo aloha fitananao ihany tsika olombelona tsy dia mety afapo loatra amin'izay zavatra atao fa izay zany dia miezaka ihany fa matoa zany amin'izao fotoan'izao hitanareo fa vorolanina ny olona manatrika aty mahatsapa ankamby izy ireo fa nahafaly an'izareo sy nahafapo an'izareo ny zavatra natao. Isan-taona zany izay dia enina ny omby vonoinay. Tamin'ity indray mitoraka ity zany be dia be nanolotra. Zany hoe eo amin'ny 12 ny totalin'ny omby natolotra fa nandray fepetra foana zany izay hoe betsaka ny didy amin'ny association anazy moa zany tsy voatery hoe hoanina fotsiny zany le volana hoe hoanina fotsiny le omby fa nofokena amin'ny tampihavanana ny atao dia ny enina aloha zany natao satria zany fatao isan-taona fa ny enina kosa zany hoe ny valeur an'izay vidina omby enina zay zany avadika vola anaovana sasoa
fa fizato zany a dia ohatrany hoe fohy be ny eto Antananarivo fa manirana ny Madagasikara zany zay olona tanatin'ny fizato ka lasany amin'ny faritra ambadika ka manana zanaka Toamasina mipetraka any dia manangana zanaka fizato. Nanotrina ny filoha sy ramatoa minisitra vadiny teto ireo olo-manan-kaja maro avy any amin'ny faritra Tsinanana sy Analanjorofo iny. Tsy vitsy amin'izy ireo ny tana toerana ambony teto amin'ny firenena, loholona, minisitra, tale jeneraly ary sivily sy miaramila manamboninahitra ambony. Nentina tetỳ amin'ny club nautique Mandrosoa Ivato, ireo mpanakanto malaza avy any amin'ny faritra iny, nianoka ny hiran'ny Kayamba, raha atao bango tokana, ny ombona ny rehetra ny firaisan-kina sy ny fifankatiavana, ny fanohana amin'ny fampandrosoana ny fikambanana. Voalohany aloha dia isaorako ny avindrindra satria araka ilay niteneninao teo hoe totosa tanteraka ity lanonana fankalazana ny taom-baovao na dia efa ty amin'ny volana May aza satria tamin'ny azoma teo raha hitanareo vorolanina feno tanteraka ny tao amin'ny Carlton ary atao everiko fa ny recette sy reny fanomezana nataon'olona maro be efa mihoatra ny amin'ny 3 na 4 ny omby no promesse azonay tao. Izy mo eto dia manazava promesse nataon'ilay olona, ny sasany efa nanome vola, zay zany efa ny avancé dia reny nita. Dia androany indray fitsangatsanganana zay nataonay hatramin'izay ihany koa rehefa manao an'ity fety fankalazana ny taom-baovao ty dia vita somatsara ary ny olona lehibe rehetrarehetra avy any amin'ny faritra dia tonga nanotrina satria fankalazana ilay izy dia andro ray toazato ifankahitanay ny firarian-tsoa dia feno ary topoka ny hafaliana izahay rehetrarehetra tena afapo tanteraka ny tenako. Mbola fifampiarabana natratra ny taona ihany teny amin'ny SMS tamora kosa ny amami afaka maly ary nanentana niteraka manombo izy ireo mba hifankaty, hifanampy, hifanohana hatrany indrindraindrindra hiezaka hampandrosoana Madagasikara firenena iombonana. Tany toerana ihany koa namana Andrianandriamasinoro sy Fanasin'Andrianjafinambiny. Famondrona ny teraka manombo avy amin'ny faritra Toliara na any toerana na mitady ravinahitra eto an-drenivohitra no antony fifampiarabana na trarana ny taona vaovao 7/24 teny amin'ny CMS Antanimora. Maro ny tanjona apetraky ny mpikambana ao anatin'ny birao mandrafitra ny amami ka isan'izany ny firaisan-kina. Ny tanjona zany dia zao ny mpilongo mifankahita manahaka anany zao. Pihavana hoitsika toy izay zany tanjona. Dia raha manahaka anareto koa anehoana ny fifankatiavana sy ny firaisan-kina. Ary aty aby koa zany ro fananarahota zany mba hifankatahany mpilongo iaby satria amin'ny andavanandro raikitra amin'ilay fiasa amin'ny bureau zany. Fa zahay moa zany zahay miresaka eto fikambanana anaky manombo antimo miharo raiky eto Tananarivo. Afohezina amin'ny teny hoe amami. Ka fanjakana ro manao azy fikambana. Fa zahay ampolongo hoy manombo. Satria zahay manombo tsy misy olo hafa. Pilongo avao iaby ny akamaroanay ao zany. Ary olo fakafantatra avao iaby zahay ao. Fa ny tanjona laha ny fikambana manokana ro resahina. Manana tanjona ny fikambanana ary misy anakadimy izy zay. Fifakafantarana, fifankatiavana, firaisan-kina, fifanampiana, fampandrosoana. Raha iaby zay zany tena fa manana porofo tsika. Hitanareo mitora-jofo ao. Na tsika ivoaka avy ao ary nasiany tongotra tsy hita. Zay zany manambara zay fa hoe tsatsa ny tanjona zany fa ny fampandrosoana ny tanà manombo zay ma fampandrosoana zay tsy vita mora zay fa manana programme hidinany ny fikambanana eo ahitana zay azo fanampiana.
Manoana ny mpitarika an'ity fikambanana ity ny mpanolo-tsaina manokana azy ka nambarany fa fotoana natao hifankafantarany rehetra izao lanonana izao andiniana ny anjara toeran'izy ireo amin'ny fampandrosoana ny firenena. Izy aby zany ny zanaka cadre Manombo miasa aty Antananarivo dia mba hamondrona an'ireo hery ireo satria isaky fampandrosoana moa resantsika ka tsy maintsy izay mba avaram-pianarana manana ny asa teknikany manana ny fahaiza-manao inona ny zavatra hoentina hampandrosona le tanàna izay daholo zany ny vondrona anay ny fikambanana ity satria raha tsy anatin'ny fikambanana tsy ahavita resaka asa fampandrosona anay tsy mora zay mahatonga ny présidente eo niteny hoe zay zanaky Manombo teraka teto Antananarivo kabetsahana mbola sy tany Toliara mba entanina koa reo zany amin'ity taona ty amin'ny volana Août zay no programme-ny entin'ny présidence ny birao mba hidina any sady mitsangatsangana no mijery ny zava-misy inona ny tokony hatsaraina satria ny olona mipetraka aty amin'ny renivohitra maro ny zavatra hitany afaka hanarina izay zavatra tsy mety any an-tanàna any arakaraky ny spécialité ny tsirairay ka ny vondronanay amin'izao zany a mba hijery ny spécialité ny tsirairay daholo teraky Manombo eto Antananarivo dia ireo amin'izay midina any an-toerana mba hijery ny asa fampandrosoana na anjara biriky zahay aty Antananarivo zany sy ny manodidina zany. Avelantsika ny amin'ny fifampiarabana fa nanao veloma Madagasikara nanainga omaly ny azo any Guangzhou tamin'ny 7 maraina tamin'ny zotra-piaramanidina era Madagasikara ny loholona Andriamandavy 7 rino. Fivoahana Madagasikara ohatrany magaga ihany amin'izao fotoam-pivoriany aty-mera-pirenena sy ny aty-meran-dolona izao nisy ny feo mandeha tato ato fa hoe misy didy fampisamborana azy teo ihany koa ny filazana fa atsonony gendarmerie pirenena ho adiadina no izy nanakana niraky ny mpampandolalana teny amin'ny AGR Ampefilo hijery na marina na tsy raha matoko Lotiny Razay Mamonjy marary ao. Voateniteny matetika ihany koa ny anaran'olona Rino Andriamandavy 7 tamin'ireny fitakina na moana ny ramatoko Lotiny Razay Mamonjy teny amin'ny Bianco ireny ka nitondrany Besandry nitoraka briky sy tavoangy ny vavady ny pro-mpanjakana. Vita ny fifananana kickboxing taranjam-panatanjahantena iaraha-malala fa tena nampisongadina Madagasikara amin'ny firenen-kafa mihitsy manana ny havanana amin'izany sika eto amintsika. Challenger andian'ny faharoa tanterahana teny amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena ary anisany anandray anjara tamin'izany La Réunion sy Mayotte kanefa tsy tonga ny solotena Maoré. Teny toerana miara-marana renay farany aina Razafondravelo ary Mika Rasolofimanana. Tontosa ny faran'ny herinandro lasa teo ny fiadiana ny fifaninanana iraisam-pirenena taranja kickboxing etsika karakarain'ny club Léonce Force. Etsika faharoa ka isan'ny fanampina petraka ny ampiakatra ny traikefan'ny Europikatroka akoatra ny fandraisana anjara ny Europiady vahiny ny fanandrina tamin'ny mpikatroka malagasy. Nandray anjara avokoa ireo sikajin-danja rehetra fa ny tena nampiavaka ny etsika tamin'ity taona ity ny fampisehoana ireo lehilahy bokonosatra na bodybuilding. Ny fanentanana amin'ny alalan'ny ireo mozika sy mpikosika kapila isaky ny fahavitan'ny fizara-potoana nandritra ny fifanandrina ny mpikatroka eo ambony ring. Fa ao koa ny fitaovam-pitsaboana manara-penitra isorohana ny loza mahay ady ny taranja. Ny zazavavy mampiseho ireo taremarika isaky ny mahavita ny ady. Vorolanina avokoa ireo mpity izany taranja izany ka samy nanohana sy naneho ny safidiny araka izay tiany avy. Samy naneho ny fahaizany mpifanandrina nandritra ny fizaram-potoana efatra ny fandimby. Isan'ireo mpikatroka nivoaka mpandresy Jean-Claude tsy hita nandritra ny roa taona. Fisaorana ho an'ny mpikarakara satria raha tsy nisy mpikarakara tsy tatoso zao sady tsy hitanareo ihany koa. Dia tao anatin'le hoe adin-datrehana premier ronde, deuxième ronde, troisième ronde izy natao KO. Ny antony dia niezaky ny hoe expérience ny tadiavina tao anatin'le combat. Dia raha ny hoe netiko premier ronde izany mety hoe vitako ihany. Fa noho le expérience tadiavina dia izay natonga nanao an'izy hoe troisième ronde vao mitady KO. Ny fanomanana aloha tena mafy. Depuis janvier zany nanomboka nanao préparation foana. Dia ny coachako sy ny hoe grand maître koa moa zany manampy be eo amin'ny entraînement indrindrandrindra maraina atoandro mandrindran'izay fotoana izay. Maro ireo misehatra amin'izany makatraikefa amin'ireo ady atao hifanandrina ny miaraka amin'ireo vahiny. Vinan'izy ireo ny hanohizana ny hetsika mba hampisongadina ny club sy hampisehoana ny maha izy azy ny mpiady amin'ny taranja kickboxing malagasy.
Rano moa zany dia deuxième édition amin'ilay extrême combat. Ny tena tanjona atao anatin'ilay izy moa zany voalohany indrindra ny tena entraîneur national ny équipe pirenena zany dia ny tanjona ao anatin'ilay izy mba hanaovana préparation ireo ankizy satria izahay zany zao dia ao anatin'ny fahamanantena anao ny championnat du monde any Brésil ireo ankizy ireo mila zarina combat international zay aloha ny voalohany indrindra fa roa manarakaraka izany ny tanjona koa zany dia te ametraka izay ao anatin'ilay club hoe club koa afaka miorganiser zavatra goavana be ohatr'izao fa tsy andry ny fanjakana na andry ny fédération na andry an'iza fa rehefa tianao ilay sport dia afaka mitady foana ianao mitady hevitra ahoana ny havitana mikarakara zavatra goavana ohatr'izao. Ary manome endrika sy manamafy ny traikefa efa nananan'ireo mpiady amin'ity taranja ity anomanana ny fifaninanana iraisam-pirenena ho an'ny avy amin'ny fédération malagasy ny kickboxing. Voalohany indrindra aloha dia arabaina aloha ny club Lion Force zany zay ataoko hoe nikarakara n'ity compétition ity. Ataoko hoe club alay izy nefa alay izy atao trano atao trano ihany atao amin'ny fédération satria entraîneur national ihany Maître Gilbert ary tafiditra anatin'ny fandarana asan'ny fédération ilay izy satria ity zany natao hoe ouverture ny saison ty taona 7 ity. Ny tena zava-dehibe angambany dia ny fanomanana an'ireo ekipa pirenena ireo satria manomana championnat du monde tsika any Brésil amin'ny octobre dia ao anatin'izay daholo zany ny préparation rehetrarehetra na ny combat zay karakarainy fikambanana zanakala any amin'ny faritra atsimo na ny atao eto Antananarivo dia fanomanana an'izay ireo combattant zay miady ireo zany zavatra efa combattant efa présélectionné daholo ao anatin'ny ekipa pirenena ireo ary hitanareo fa amin'ny 20 mai zao dia andeha ho an'ny la réunion zay misy combattant eo amin'ny 9 na 9 angambany andeha ho any dia ao anatin'izay fanomanana izay rehetrarehetra ny tanjona amin'ny andehanana makany Brésil mois d'octobre. Ny arahantsika nahita teo fa enjakenjana tokoa ny ady tamin'ity challenger ity ary anisan'ny vomafy tamin'izany ny sambatra tovolahy malagasy 12 taona voataka mafy tao amin'ny kibony tao ary voatery nodidina mihitsy satria nisy rovitra tao amin'ny tsinainy tao. Makasirika amin'ny fiarahantsika tombo klasy tombo vavy mame fotoananao amin'ny rariva indray amin'ny 7 alina nareo miaraka amin'ny namana Vanessa Rakotomalala. Veloma tompoko.